Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Mankasitra kanao atrany izay manaraka ny tvmada.com sy radiomada.com. Ilaintsika sady milantsika ny vita malagasy. Io teny faneva io no hitondrana ny andrian'ny faharoa amin'ny Salon des Industries de Madagascar na SIM izay tsy farina raha tsy amin'ny 14 ny volana septambra. Etsika natao hanomezan-danja ny vokatra vita malagasy. Mpandray anjara tsy latsaky ny 20 no ampiranty sy ampahafantatra ny vokatra izy ireo mandritra ny 4 Izay fampahafantarana izay no tsy ampy ao an'ireo vokatra malagasy ka tsy hahafahan'ny indostria miroborobo hoy ny tale ara-barotry ny kompanie Vidizara Akotondrazaka Hubert. Toy ny vita malagasy nge efa tsara tamin'izay, Zany fotsiny a tsy ampy zany a le hoe sehatra tena sy ahafahana maneo. Satria tsy maintsy hitan'ny olona aloha ilay izy satria mety manao zara tsara ianao fa tsy hitan'ny olona dia lasa ohatra ny hoe any ambadimbadika any ianao a dia tsy misongadina ilay vokatra ao fa nizara ohatra an'izao zany hoe raha mitohy ary tsara tohy zany atao tohitohy fa namonka tamin'ny teo aloha ilay izy a dia andihan'ny faharoty a dia zah mino fa rehefa hita hoe efa mahasiatra zany zao le zavatra vitantsika malagasy a araka mbola namafisy ny filoham-pirenena hoe hiezaka ny fanjakana anampy a ny fandraharaha sy ireo a mpanao asa tanana malagasy a mba hanamorana araka izay azo atao zany a ny roborobony ny sehatra vitantsika eto Madagasikara ny lafiny rehetra zany zay atsika atao a na amin'ny fandraharahana na amin'ny famokarana vokatra zay tsy mena mita amin'ny rehetra zany amin'ny tsarany sy ny amorana. Manahoana ny fandofana raha ny amin'ny sehatra ireo samfiny? Ny fandofana amin'izao fotoana izao efa fantatra ilay izy satria nareo zao raha ohatra hoe mijery an'ireo atao hoe amboara azotsika azon'ny orinasa Vidizara amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay hatrany Amerika hatrany Eropa dia tena efa tena hoe fantatra ilay izy fa zany hoe io moa mandeha mindalana fantatra ilay izy a dia fantatilany tsara any tsy maintsy koa tsika mba miezaka zany mba mampafantatra ny olona any ndray koa hoe zahay ki aty amin'ny sehatra misy anay aty amin'ny Madagasikara dia manana vokatra ohatra an'izao zay tsy mihina mita amin'izao tontolo izao miasa. Sy tokan'ireo vokatra vahiny izay mora simba ny malagasy hoy kosa randriana kotosoa ny rina tompona andraikitra ao amin'ny orinasa patmad orinasa madinika mikirakira momba ny angovo azavaozina na izany aza taorian'ny Salon des Industries de Madagascar andihan'ny voalohany dia tsapa ho miaresy lahatra anjifa ny vita malagasy ireo mpanjifa. Ny fandofana aloha zany atreto eo ihany satria le malagasy mbola variana amin'ny any ivelany antsika zany sy tokany ny any ivelany ohatrany hoe mora kokoa nefa izy zany tsy dia maharitra nefa ny vita malagasy tena mafy. Misy firisan-datony mpanjifa anareo zao malagasy? Eo amin'ny 20 zao no tena efa 20 fa iny daholo dia mety mahalafo fitaovana firisam-bolana zao nareo? Firisam-bolana io zany tsy hoe firisam-bolana fa misy zany arakarak'ilay olona ilay izy tsy voatery hoe malafo foana zany misy zay tena malafo maro isam-bolana misy mihitsy hoe tsisy mihitsy. Inona ny tena mbola olana hoe mahatonga an'izay hoe vita malagasy tsy mbola mandeha izay na anareo manokana zao ny vokatra reo akoatra an'ilay hoe zotokan'ny vitany ivelany ny malagasy? Le vita malagasy moa zany atreto ny olana amin'izy a itsika le toetsaintsika koa aloha hoe hitako hoe olana hoe vita gasy hoe vita gasy nefa ny gasy amin'izao efa tena be miroso. Inona ny tombontsoa azonareo amin'ny fandraisana anjaran'ny sima? Tombontsoa azonay aloha zany dia fahafantarana amin'ny olona ny produit anay hoe fantatry ny olona hoe manao an'izany tsika hoe misy olona tsy mahafantatra mihitsy hoe le vita malagasy tony hoe afaka mifaninana amin'ny any ivelany tsika zany tombontsoa. Hita be toerana daholo hoe le fitaovana namboarana ireo? Ya, hita be toerana daholo. Inona ny tena be vidy zao amin'ireo fitaovana? Be vidy zao le pompe a pedale dia le manuel zay zany zao ny tena manintona ny olona zay ny tena ilaina. Ok.